Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izahao aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalypsy toko faha 21 ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa, indro, ny tanàna masina, dia Jerosalema vaovao, nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa mihaingo hihaona amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramo ka izahao aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana.